Androany moa no niditra tamin'ny fomba ofisialy ireo sekoly miankina amin'ny fanjakana ka teo anatrehany fiparitany pesta indrindra dia nisy ny fivoriana ny arahany ministerany fampianarana sy ireo sefo zapy. Vola Ravoafy sy Tsirakotoarison no mitatitra ny vaovao. Ny fanindran-dalana tamin'ny fidirana ofisialy ny mpianatra ny fisiny ny valan'aretina pesta. Malohany io nisy ny fepetra manokana no raisin'ireo tompony raikitra ny sekoly. Ho an'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano manokana misy ny fanentanana no tanterahana. Misy ihany koa ny fanentanana ho an'ny indrindra ho an'ny chef d'établissement zany, ho an'ny fanadiovana, ho an'ny toeram-pianarana sy manodidina toeram-pianarana. Misy ny fanarahamaso ny toeram-pianarana tsirairay avy ataon'ny tandremo sisykoa miaraka amin'ireo sefo zapy zany mba ahitana an'ireo tandretsy-koly sy ireo rasa mangakarety anivon'ny toeram-pianarana mba hanao ny fanadiovana hisorohana ny aretina pesta io. Misy ihany koa moa zany ny fidihana ifotona ataon'ny eo anivon'ny ministera miaraka amin'ny tandremo sisykoly. Ankoatra io dia nisy ihany koa ny fivoriana izay niarahan'ireo sefo zapy niaraka tamin'ny tompony raikitry ny ministera ny fampianarana.